envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Bijouterie Santia, mi vitre vous l'amène, Manuel Chano, mi le JT. Soca Vitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage, de toile et bien d'autres, vous présente le JT. Jus pomme poire naturo, poisson de toutes les saisons vous présente Telma, sa fit que numéro 1 Malagas, Manul Chawanaou. Fali miarabă țicăreita, tu îngăsua ton atinit lojitea nizau, fara nivulena zanuari zau, iret în luaten. Dimisan, zatu niru țacurene tuc nu azi mângici divulena zanuari tiianji, nu azi tam niru urana în fanesta, ton atinit facean trute pânge în vuice sin mandiden. Ni farana androani fiona în antampun jofirene în apchiambana un atinit vunjana african, fechefcea marnu tapăgana în giciu. Mienza nanta de univuni comina sim ministera in fanazari nantan di hatsim fakazu ni efcini rutund un biru tan leibe tuandre in vuic. Evan vuna oam ni fan piakar na sarandal na udimanzatu ari ari nevi univuni UCT ura in pizu. Tsmula piatri zan kusa ni UCT asa na de oaza ni fan uvana se genjo zucam vunjuna awanatin. Nanukana fotoana anomezam-borona hitra ireo namony ainda ao Quebec ireo mponina any an-toerana ao Mali alina la fotoana izay nanehoan'izy ireo ihany koa ny firaisakina amin'ireo mpinosolamo ao Canada. Ireo lohateny vaovao ireo no hiarabananao tonga soa ato anatin'izao le JT izao amin'n'ity takariva ity manasanao izahay ijery izany hatramin'ny farany. Ary dia ny tapany voalohany no resahana tamintsika eto, ny tapany faharoa hitantsika ihany mialoha ny idirana amin'izay tapany faharoa izay ho any androany ny Côte-Libre no hiaraka amintsika eto ny tapany voalohany kosa hiarako amin'ny Rindra Tahiry hanolotra anareo ny vaovao. Ary dia makasika indrindra ny olan'ny fatapanjiro sy ny orana avy tatoato izay. Dimisanjato ny rotsakorana tokony ho azo mandritra ity volana janoary ity ihany no azo tamin'ny rotsakorana izay nifanesy tato anatin'ny efatra andro ra ho an'Antananarivo sy ny manodidina azy. Mbola maina tanteraka kosa hatramin'izao raha ny any andekaleka raha ny fanazavan'ny teknisianny Jirama mitohy hatrany araka izany ny delestage eto Antananarivo. Mitondra fanazavana misimisy kokoa fomomby izay indrindra Sonia Andrianirina Sizo Randriantsalama. Kely de kely ny orana tamin'ity volana ity raha oazina amin'ny rotsakorana tokony ho azo rehefa vanin'andro fahavaratra toy izao. Raha ny fanazavany sampana mpamantatra ny toetr'andro dia ny alahateo ihany no orana natosika na pluie provoqué fa efa orana natoraly avokoa ny taorin'izay. Na dia ny sesiza nefa ny rotsakorana teto andrenivohitra dia tsy misy fiatraikany amin'ny famatsiana herinaratra mihitsy izany hatreto. Raha nambaran'ny teknisianny Jirama iray ao andekaleka, dia tsy nipaka hatrany ny rotsakorana ka mbola maina tanteraka ny any an-toerana hatramin'izao. Tsy niova araka izany ny tany herinaratra vokarin'ireo milina fa mbola nijanona ho 30 megawat ihany. Noho io, mitohy hatrany ny fahatapahana maharitra eto andrenivohitra sy ny manodidina. Ahinao mbola hiamafy azy izany fahatapahana izany? Satria ny ato indray ny rotsakorana nanomboka omaly hatramin'ny alaka misy ho avy izao. Ny zoma zany no misimisy kokoa ny herijika iverena ny rotsakorana. Izany hoe atreto zany mbola sarotra aloha zany ny teny hoe hisesisesy foana amin'izay ny rotsakorana satria tena mikorotana tanteraka le atmosfera zany dia manasarotra kokoa ny prévision atao amin'izao fotoana izao. Efa misy ihany ny rivodoza miforona izay arahan'ireo teknisiana etỳ ampandrinomby akaiky saingy ahina tsy hakasika firan'i Madagasikara nefa izany satria any amin'ny 2000 kilometatra miala nosy no misy azy. Fa mbola mahakasika an'izay fahatapahan-jiro izay hatrany?
manoloana ny fitohizana izay fahatapanjiro izay tokoa izay amin'ny maharitra amin'izao fotoana izao dia manomboka mahazoana ny takamo mandeha amin'ny rano sy amin'ny herin'ny masoandro raha ny zava-misy eny an-tsena eny liana amin'izy ireny ny ankabeazan'ny olona satria dia mora kokoa izy ireo ary tsy mandany vola firy raha oharina amin'ny vola lany amin'ny fividianana labozia mbola isoany andriany iriana sy zora andrian-tsalama ihany no manangona ity vaovao manaraka ity Takamo roa samihafa mandeha amin'ny batery sy vatoaratra ary takamo mandeha amin'ny rano no amidin'ity mpivarotra iray eto ambodin'ny sotro ity. Manodidina ny 10 isan'andro ny olona manjifa izany eto aminy. Vao maika ny antombo izany noho ny fahatapahanjiro misesy sy maharitra isan'andro amin'izao fotoana ranonambarany. Fandehan'ity izany dia ampiretinao ny soloanao ny ampolinanao amin'ny douy dia mirehatra eo izy dia misazy automatika. Maty ny jiro ny jirama dia izy mirehatra foana. Rehefa ohatra hoe tsisy courant mihitsy any amin'ny tany misy anao dia atao anaty rano. Raha ny fanazavany ireto renim-pianakaviana roa sendra nay tety an-tsena ireto dia mora ary mitsitsy kokoa ity takamo mandeha amin'ny rano ity raha oharina amin'ny fandaniana mety ho lany amin'ny fividianana labozia isan'andro. Dia le stage amin'izao aloha mandreraka fa ny fepetra raisana izao dia ohatra ny hiditra amin'ity jiro mandeha rano ity. Aleo hiafy amin'ity satria vidy labozia isan'andro tena mandany be fa ity ohatra ny hitako misy ekonomia kokoa amin'ny ankizy mianatra na raha hoe maty le jiro dia mirehitra io dia ohatra ny mazava foana. Alohanay aloha mampiasa ny toy izay mampiasa labozia satria ny labozia lafo be moa le telestazy koa efa lava reny be dia tena mandreraka be mihitsiny dia alohanay mampiasa n'io. Fankoatra ny eto andrenivohitra dia maro ihany koa ireo faritra tozo faseranana vokatry ny telestazy. Isan'izany ao Mantasoa ka ho fitsinjovana manokana ireo mponina indrindra ireo mpianatra dia nizara takamo mandeha amin'ny herin'ny masoandro azo entina mandehandeha ho an'ireo mpianatra manerana ny EPP miisa valo tany an-toerana ny fikambanana iray tsy miankina amin'ny fanjakana. Izay ny mahakasika an'iny eo amin'ny lafim-baovao hafa indray kosa mahakasika ny vondrona afrikana. Ny falana androany ny fionany tampon'ireo firenena izay mikambana ao anatin'ny vondrona afrikanina fehikevitra maromaro no tapaka nandritra io ary dia isan'ny nivohitra tamin'izany ny fahatsapany rehetra fa dia ilaina ny famondronana ny hery eo amin'ireo samy firenena aty afrika miraha miarin-jatovy no mitatitra izay vaovao izay Nifarana tamin'ny fomba ofisialy androany ny fionana tampony fahavalo amin'ny roapolo ny vondrona afrikanina isan'ny songadina androany ny fanekenyireo mpitondra fanjakana mahery ny telopolo ny idiran'ny Maroka ao anatin'ity fianakaviambe ity indray marihana fa noho ny tsy fitovian'ny mpijery ara-politika no antony ialan'ny Maroka tamin'ny taona efatra amin'ny valopolo sy sivinjato sy arivo. Ny vohitra tao anatin'ireo fivoriana isam-bomera ihany koa ny ezaky ny rehetra amin'ny fampivoarana ny tanora satria tombony ho an'ny firenena afrikanina ny fananana mponina izay tanora ny maroanisa izany rahateo no loa FDIB no raisina tamin'ny fionana an-tampony ity. Ny filoha malagasy Hery Rajaonarimampianina izay nametraka ihany koa viana ho an'ny tanora malagasy. Reo fampianarana arakasa la formation professionnelle dia anisan'ny vaholana anankiray. Tsy voatery no fianarana lava be any amin'ny oniversite ny tanora fa any amin'izay fianarana arakasa zay no tokony atevenina. Dia ao ihany koa ireo sehatra maro samihafa zay mivelatra anisany anankiray izay efa nisantsika ary tena hoe hitorantsika ezaka be mihitsy amin'ny fanofanana tanora dia ao amin'ny lafiny fambolena sy ny fiompiana amin'izao fotoana izao. Noresahany filoha vaovao ny vondrona afrikana Alpha Condé ihany koa ny lafiny angovo mampitaraina ny rehetra izany ho ny filoha malagasy fa tsy ny firenena afrikana ihany ny fivorian-dehibe tahaka izao no ahafahan'ny rehetra ihany koa miara-mikanjo mitady vaaolana maharitra amin'izany. Ny rehetra dia miara-manaiky amin'izao fotoana izao fa ny fitrandrahana ny angovo azo avaozina ihany ary ny azo avaozina mihitsy io zany no lalana izay hoentina ka efa misy famatsiam-bola eo amin'ny sehatra afrikanina amin'izy io. Misy famatsiam-bola ihany koa any Etats-Unis zay alefana ety Afrika efa misy tany vitsivitsy zay misitraka an'izany famatsiam-bola izany. Everina zany fa tsika koa dia ao anatin'izay sitraka an'izay.
Nu țindriana tam ni fionna fa valambro puni vujda africana ian kiu ni fifana kaluzana rabarch, izai tukun ifanova ni firenina africana, mazi anafarana nivela ni tsuni, efa misra teo ni seatra aratue karena maru, izai afani ro firena africana mitra unat ni zai fifana kaluzana arabarcha izai, tu ni komeza ni sea euar ni sadek, imadagaskara zai efa mieza kamanuja nam niro tsena irou, sachi tsimis ni abantiranan. Fatorini izay fionana izay dia nitafa tamin'ny mpanao gazety ihany koa ny filoham-pirenena Eran-Janaharimampianina isan'ny noresahana tamin'izany ny mikasika ny politika ary taorian'ny fahazontsika famatsiana tamin'ireo mpamatsy vola dia nilaza izy fa ilaina ny fanovana ny rafitra saingy kosa tsy ho atao ankamehana izany satria dia mila fandiniana lala. Mikasika ihany koa ny fampielezan-kevitra dia naneho hevitra mikasika izay ny filoham-pirenena izy izay mbola tsy nilaza loatra eto ny amin'ny firotsahakofitiny na tsy hoarantsika avy hatrany ary ny tafana tao tamin'ireo mpanao gazety. Mila mandamina firenentsika, mila filaminana ara-politika ny eo amin'ny firenena ary mila fandaminana koa zany resaka fifidianana zany. De tonga ry zareo moa zany ozy ianao hoe dia efa milaza izy hoe kandida dia lasa koa izy efa manao fampielezan-kevitra mihitsy aranga amoa zany ara-dalàna. Rehefa milaza ny hoe zah kandida dia efa lasa sady ianao a manentana mety ve zany fa zany hoe zany fandaminana ao anatin'ny fiarahamonintsika zany ao Madagasikara misy a zay fotsiny kendren'la olona anazy zay aloha ny vahoaka ny olona mitsara n'zay zavatra zay. Ary taorian'izay ary tany antoerana ihany dia nandray ny secrétaire général ny COMESA Sindison de Mangwenya ary ny filohan'ny panafrikana Roger Kondo Dang ny filoham-pirenena Eran-Janaharimampianina taorian' izay fiaonana izay fanamafisana ny fiaraha-miasa amin'ny Madagasikara sy ireo firenena afrikana ary ny vondrona COMESA ary ny panafrikana no votoatiny ndresaka tamin'izany. Dia ireo vaovao isan'ny vaovao lehibe ny songadina mbola hisentoka isika saingy mbola mihaona indray avy eo anaraka ireo actu izay vaovao maromaro ihany koa mazava ho azy ary mbola ao anatin'ny vaovao hatrany isika amin'izao fotoana izao ary dia resaka an'ireo vaovao sosialy amin'ny ankapobeny misy ihany koa ny makasika ilay tranga teny Anjozorobe makasika ny mpamily manokana. Ho fitsinjovana ny ain'ny mpamily izay mbola marefo no isan'ny nitazomana ho tsiambaratelo ny toeran'izay nisy azy nanaramaso azy akaiky kosa nefa nyzandary nandritra ireo fotoana izay nitsaboana azy ka hahafahana manomboka ny fanadiadiana. Raha ny vaovao farany dia nitazoma eny an-tanimora Vonjimaiky ny mpamily n'ilay fiara izay tradoza teny Anjozorobe mitatitra ny mikasika izay Jerry Edouard sy Stéphane Rakotomalala. Efa saika niaran'ny fitsaram-bahoaka ny mpamily ilay kamiaobe nitera-doza ny asabotsy teo tany Anjozorobe tetika ny hanampatra ny atezerany sy ny alahelony tamin'ilay sofera ireo olona ka ho fitandronana ny ainy no nitazomana ho tsiambaratelo ny toerana misy azy hoy ny lehibe ny vondro toparitry ny zandarimarem-pirenena misahana ny faritra Imerina Central. Mbola marefo ihany koa ny ain'ilay mpamily naratra vokatry ny lozam-pifamovoizana ny tenany ka mandray fitsaboana ihany koa. Tsy nisy arak'izany ny fitsoahana na koa famotorana araka ny feo ahely manara-maso akaiky ireo mpanao famotorana ny eo anivo zandarimarem-pirenena. Fanadihadiana izay hanomboka amin'ny fiainoana ilay mpamily hikaroana raha misy ny antony avy amin'ny tenany na tonga ilay loza ka mpitombo ny vesatra eo aminy na ilay hoe circonstance aggravante toy ny hoe fahamamona na tsy fitandremana. Izy ihany koa ny fitiliana akaiky ilay fiarabe mba hikaroana ny marina nizy ve nitandrevaka teo amin'ny fikojakojanan'ilay fiara na koa hoe mety ho fototry ny loza ve ny taingimbe io atoandro io vao tafiakatra an-tanety ilay kamion na modoza. Io marahina ino niatrika ny fampanoavana ilay mpamily ary nalefa nitazomina vonjimaika any amin'ny fonjana tanimora mandra-piandry ny fitsarana azy izay hofaritana amin'ny fotoana manaraka. Fa raharaha hafa indray kosa izay mampienjana eo anivo ny kommune Antananarivo renivohitra.
Mienzana tukun ta dione vini komina sini ministere uni vini fiadidi nani republika msa nani tetika sani flu sini fana zari nantani zandia timfanka avzuzuni F30 malona ireo tante lebe eto andrenivuitre zai aitana nanduta pena ka antana rena sitan barnanjin ni komina izai mlaza fa azireo ni fandaminana ireo tanireo arzimbatra tanjazan zireo ni famuana taratasaran walaza achangi. Miverina indray ny fifanolanana eo anivon'ny M2 Pat sy ny kaominina Antananarivo renivohitra amin'ny resaka ady tany. Tsy nivarotra tany velively ny kaominina raha ny fanazavan'izy ireo ary voaresaka tamin'izany ny etsy Antaninarenina, Antanimbarinandriana ary ny eny Andotapenaka. Manitsakitsaka ny zo eo ampelatanan'ny kaominina ny ministera eo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika misana ny tetika san'ny filoha sy ny fanajariana ny tany. Misy ny tetika maizina izay mikatsaka, mikendry, ny anala izany fahefana izay napetraky ny lalàna ao anatin'ity LUH 2015-052 ity, ny amin'ny andraikitra sy ny zo ary ny adidy izay tsy maintsy ataony ny ben'ny tanàna sy ny ekipa eto amin'ny kommune Antananarivo renivohitra. Raha nandeha ny teny amin'ny Carlton nanao lancement any atontsika hoe projet tatoma ny ara mepaty, ny invité tokoa ny kommune izy fa izao ho anay dia misy vis de forme ny procédure natao satria izao rehefa anao tsika révision ny pudiana Antananarivo renivohitra dia miainga aloha any amin'ny décision ny conseil ty kommune Antananarivo renivohitra ty ho an'ny pudiana Antananarivo renivohitra ny fanapaha-kevitra fa anao révision tsika. Etsy kilan'izay ny safidiny tsy amaliny eo anivon'ny M2 Pat nambaran'ny tompony andraikitra ao amin'izy ireo fa tsy fahaizana mamaky ny lalàna sy tsy fahazoana resaka no anton'izao rehetra izao. Olana mipetraka kosa ny tsy fahafantaran'ny eo anivon'ny kaominina fa efa miezaka manatina ireo vondrom-bahoaka itsinjara-pahefana ny eo anivon'ity ministera ity izara sy ampafantatra ny anjara asan'izy ireo tsirairay avy. Eto Antananarivo renivohitra hatrany sy ny mandinina mahakasika kosa ny saran-dalana satria dia rampitso tokoa ilay fotoana voalaza fa hiakara ny saran-dalana. Fantatra rehetra eto fa mbola tsy ampiakatra ny saran-dalana ny avy eo amin'ny vondrona UCTS izay mampitohy any Antananarivo amin'ireo toerana manodidina azy na dia eo aza ny fanovana izay tsy maintsy ho sedran'ireo zotra mivondrona ao anatiny. Maro kosa anefa ireo kooperativa hafa izay efa vonona ny ampiakatra saran-dalana raha ny ireo mpitatitra eto andrenivohitra satria dia rampitso alarobia voalohan'ny volana febroary nanambaran'izy ireo fa ampiakarana izay saran-dalana izay. Rodan Menzanary sy misy razafidatovo iezaka nitatra ny lalana ireo zotra mivondrina ao anatin'ny UCTS ary mbola tsy ampiakatra ny saran-dalana izay no tapaka nandritra ny fivoriana teo amin'ireo filohana kooperativa ao amin'ny androany maraina mba hanomezana fahafampo ireo mpanjifa. Raha ny fanazavana vora ihany koa dia tapa-kevitra izy ireo ny andry ilay fanampiana na mpanantenain'ny fanjakana ary izay no antony tsy mbola ampiakarana ny saran-dalana. Eo ankilan'izay anefa samy manana ny heviny ireo mpitatitra manoloana izay fanapa-kevitra izay. Izaho ohatra ny tsy dia manakambara firy amin'ilay izy ka. Mbola tsy manana eritreritry ny ampiakara aloha izay aloha teo a. Ilay izy aloha raha ilay fiakara ilay kazoala tokony hiakatra 500 ilay frey. Aloha mba tazomo amin'ilay 100 ihany rangaha ilay frey raha ohatra ohatra ka mbo azo atao a. Jaly ny vahoaka tsinona raha ohatra akarina amin'ilay 500 ilay frey. Mivaky roa kosa ry zareo avy amin'ny UCTU ny amin'izay resaka fampiakarana ny saran-dalana izay. Misy ireo zotra misafidy ny tsy ampiakatra saran-dalana raha mpiso alarobia voalohany ny volana febroary. Misy kosa ireo tapa-kevitra tanteraka ny ampiakatra ny saran-dalana. Io manaraka ny retsaretsa fotsiny fa tsy dia hoe avy amiko loatsy. Tsy maintsy misy ny tapa-dalana fa tsy mety zany. Io izany dia miankina amin'ny fiakaran'ny vidin'ny solika. Tsena rehetra mihitsy izany efa miakatra ny vidin'ny solika sy ny kojakoja rehetrarehetra. Ary mbola tsisy baiko avy any an'ny CTI dia avy any an'ny kooperativa dia mbola tsy napakatra izay aloha. Mbola miandry baiko avy any izay vao mampiakatra. Tokony andraisana fanapa-kevitra izao toejavatra miseho izao indrindra ho an'ireo mpianatra izay mahatsapa fahasahiranana tanteraka. Raha mitohy mantsy izao dia mety hisy fiatraikany amin'ny vidin'ny entana ihany koa ny fiakaran'ny saran-dalana. Fa ao anatin'izay sehatra sosialy.
nanome fanampiana mitentina 7 et 7000 dolara iatrehana ny fiovaovan'ny toetr'andro izay mitranga any antsimo ny governemanta amerikana omaly tafiakatra 7300 dolara raha izany ny fitambaran'ny fanampiana izay nomen'izy ireo tonga teny an-toerana nanatrika ity fiona teo amin'ny rotonta ity ipierdina razafindramanina sy stefan rakoty malala Mandidina ny retapitrisa ireo olona tsy misakafo any antsimo amin'izao fotoana, raha nisalany savoray avy amin'ny sampana tsy miankina iray. Niompana indrindra tamin'ny fanampiana ireo mponina any an-toerana araka izany ny fihaonana teo amin'ny governemanta malagasy amerikana. Noho izay fitohizany fahamehana any amin'ny faritriny izay dia nanolotra vola mitentina 7300 dolara ny governemanta amerikana amahana io olana io. We do not want to get it to a crisis, and that's what we are doing. Ni atunga zai ya fa na pina na kubona zai deni, basi atunga fa na mtene krisi, mrisa ka tsfa pisa kafu kuli na tsfa nzari na rata kafa, te zai moto goya mso tsiki mrisa kisano tsuma si, basi na zekano pa kifta zai ya, wabtumbuna ni vula zai, opisai na izara ifdiana na sakafu zarai na amreu ula ni mifato simwan, te na te zai ya fumaki amtaki fiara miasa tsfa ndrana. Tsara kokoa araka ny resahana teo izay dia fiaramiasa izay tsy maintsy atao moa amin'ny fitondrana malagasy sy ireo mpiaramombona tokafa rehetra izay mandray anjara amin'ny ezakiny. Nanamafy ny Prime Ministra fa zava-dehibe ny famahana ny olana any antsimo efa tafiditra ao anatin'ny paikadin'ny governemanta malagasy mantsy izany, paikady izay napetraka hijerena ny fampandrosoana maharitra ho an'ny malagasy. Governemanta dia efa manana paikady na strategia izany a izay ametrahana izay fotodrafitrasa maharitra eto Madagasikara ary ao anatin'izany zany fikarakarakarana ireo any atsimo zany. Io zany a afaka mbola manontany nareo ohatra ministeran'ny agriculture sy ny élevage fa misy ohatra ny tetikasa anankiray izay efa tsy maintsy hidirantsika mahakasika ny hoe ahoana no atao mba ampidirana ohatra amin'ireny faritra somary mijaly rano reny. Isaorana moa Andriamanitra tamin'ity taona ity fa nahazo orany be zany ny tany atsimo a fa tsy maintsy jerentsika hoe inona ny masomboly a, inona ny karazana fambolena izay tokony atao any atsimo mba hifanaraka amin'ny toetr'andro zany a izay zavatra lefany. Zavatra rehetra izay dia efa ao anatin'ny tetikazin'ny filoham-pirenena, ao anatin'ny politikan'ny governemanta ka iveriko fa izay ny tena zavatra lehibe zany hoe fa mandray tanana ny fampandrosoana ny ady amin'ny fahantrana karakarana ny ireo any atsimo ny governemanta fa izany tsy midika fa tsy ilaina ny fiaraha-miasa. Izay no mahatonga ny namana eto a amin'ny alalan'izay resaka mpiara-nombona antoka izay no mahatonga eto an'zareo a. Marina fa ny governemanta ny tompon'ny politika fa manolo tanana zareo a dia raisina tanandroa. Omena vetrany ny fandaharana asany firenena mikambana momba ny sakafo na ny pama ity volahazo ity raha ny nambarany taleny USAID Madagasikara hatrany dia anoizan'izy ireo ny asa fanomezana sakafo isan'andro an'ny olona misa enala sy roa hetsy izany. Mbola ito kosa ny fiaraha-miasa eo amin'ny rotonta hoy ny Prime Ministra. Eo amin'ny lafiny fahasalamana indray kosa narivony maro ireo olona izay mitondra ny tsimokaretina sida eto Madagasikara. Rotsaka nanao fanadiadiana teny amin'nivon'ireo olona izay miara-miaina amin'izay tsimokaretina VIH sida izay ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny fikambanan'ireo jezuita miady amin'ny sida nandritra iny taona 1950 iny. Nanao taditra mikasika izany izy ireo androany araka izao hitantarany Andralaina Andriamasy Misa Razafinjatovo azy izao. Faritra efatra dia idiana Boeny Analamanga ary atsimo andrefana no niasany ireo ekipa nahitana mpitsabona ny didina folo avy tamin'ny fobe sosialyny aroupe faravohitra izay sampany fikambanan'ireo jezuita miady amin'ny sida na ny ajanona sy ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no nanaovana ity fanadiadiana mikasika ny olana sy ny fiainan'ireo olona miara-miaina amin'ny tsimokaretina VIH sida ity. Tsapan'izy ireo tamin'izany raha araka ny tatitra natao androany teny amin'ny efitra malalaky ny kara faravohitra fahasalama tsara ny 780 ireo zaza nateraka ireo olona miaina miaraka amin'ny tsimokaretana VIH sida. Tena marina ilay satria ny aretina VIH zany efa nazavako teo ohatra ny aretina rehetra lava ireny maladie kronika moa izany no filazana azy dia rehefa voatsabo araka ny tokony izy ilay izy a dia salama tsara ny zaza teraka any. Rehefa manaraka ny fitsaboana araka ny tokony ho izy zany le hoe vehivavy bevoka mitondra ny tsimokaretana VIH dia mazava ho azy salama tsara zaza teraka. Zany hoe tsy azo ivelona zany hoe ho sitrana izy. Le hoe tena ho sitrana aloha zany ohatra ny maladie viral rehetrarehetra rehefa tonga ho anatitsika ao zany le virus
de tsy miala tao tsony iny fa fanalefahana anazy no atao izany hoe tsy hitana le izy zany fa ao anatiny eo foana fa ny fikalomena anazy zany na ny fikalomena anazy zany fomba fandraisana tanana anazy zany atao ara-dalàna tsara. Isan'ny antony natonga izany ny fahazotoan'ireo olona ireo mihinana ny fanafody ARV izay fanafody manalefaka ny herin'ny virusin'ny sida. Misy anefa ireo olona mihevi-tena hoe efa sitrana ka mampijanona ny fanafodiny ary maro koa ireo tsy samy anatina tobim-pahasalamana akory mba hijery ny toe-pahasalamana. Fantatra ihany koa na nandritra ity fanadidiana ity fa efa mivoatra ny isan'ireo olona nidiran'ny VIH sida. Firy isan-jato mitondra ny VIH? Tsy longa mantena marina tsy anjarako fa ministeran'ny sante zany milaza an'izay satria lefa nytenenina teo zany fa efatra mbi zay aotra fahagiavatra isan-jato nyfantatra fa mitondra antsemokaretina VIH nefa nisy an'ny spectrom madimily sy vio dia milaza ry zareo fa eo amin'ny efatra arivo sy efatra alina zany mitondra an'ilay izy dia tsy anjarako aloha izay. Aretina toy ny aretina rehetra no azo avy amin'ny tsemokaretina VIH sida saingy isan'ireo aretina lavareny ka tsy misy fanafany afa-tsy ny fanalefana ny herin'ny virus. Toy ny olon-drehetra rahateo ireo olona miaramiaina amin'ny tsimokaretina VIH sida ka tsy tokony ahilikiliky fampiana eny amin'ny fiarahamonina. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany indray kosa dia nanokana fotoana manokana ho fanomezam-boninahitra an'ireo namony ny ainy tao Quebec ka ny tany Canada ho malala. Fotoana izay nanehoan'izy ireo ihany koa ny firaisankina amin'ireo mpino silamo izay mipetraka ao Canada. Isany nanatrika izany ny Prime Ministra Canadiana ary dia nilaza ihany koa izy fa ao amin'ny tany ireo mpino silamo mipetraka ao Canada ka mananjo iaina tahaka ireo Canadiana rehetra. Nanambara mazava ny Prime Ministra Kanadiana fa tsy olon-kafa ireo silamo mipetraka ao Canada. Tonga teo amin'ilay moske nisehoan'ny fitifirana ao Quebec tamin'ny alahady lasa teo ity Prime Ministra ity. Nitondra fangahirezana samyme voninahitra ny fianakavian'ireo namony ainy. Misaina amin'ny 30 tapitrisa eo ny mponina ao Canada. Iray faingoray tapitrisa amin'izay dia manaraka ny finoana silamo avokoa izany hoe 800 ny mponina. Salanisy izay nahabetsaka ireo toina manokana tamin'ny zavantranga ka nahatonga azy ireo hikarakara fanomezam-boninahitra ho an'ireo nodimandry sy ho an'ny fianakaviana. Ireo olona valo naratra sy ireo ena namony ainy dia tsy nampatahotra velively ary tsy midika oloza. Mpirenena kanadiana tsotra izao izy ireo otrantsika ihany. Isany nandray anjara betsaka tamin'ny fananganana fikambanana maro samihafa ny asa ho an'ny vahoaka kanadiana iray manontolo ireo silamo eto Canada. Tiany olon-drehetra izy ireo ka naiza na aiza ipetrahana. Mendrika ireo silamo kanadiana ny fahatsapana fa tonga soa foana izy ireo ary mandry fahalemana eto amin'ny taniny izy ireo. Io no isany nanasongadina ny fandraisam-pitenena Prime Ministra kanadiana nandritra izay fahatsiarovana izay. Ny toy ny fanadihadiana kosa nahafantarina fa lehilahy iray 70 taona no nitifitra ireo silamo mivavaka tao amin'ity moske ity nandritra ny fitoam-bavaka arivo. Tsy anady vondrana na fikambanana izy fa manatotosa irery ity asa ratsy ity. Any Etazonia dia nesoriny Donald Trump tsy ho minisitry ny fitsarana any an-toerana intsony isaly ety sataoriny nitsipahany ity farany ny didim-panjakana izay nivoaka mandrara ny fidiran'ireo mpitsom-pinenana ao Etazonia. Minisitra tamin'ny fitaom-pitondran'ny Barack Obama ity nalana teo amin'ny toerany ity. Ny minisitra vaovao voatendry isolo toerana azy kosa no nilaza fa vonina hiaro izay didim-panjakana vaovao izay. Iaro ny didim-panjakana vaovao mikasika ny mpitsom-pinenana ao Etazonia ny minisitra amerikana vaovao misahana ny fitsarana ataorinina ny sorana Sally Yates. Tao anatina fampitam-baovao nampahafantarany Dana Buente minisitra mpisorotoerana azy izany. Nandritra ny fitondrany Obama no nametrahana vonjimaika ny Sally Yates ho eo amin'ny fitantanana ministeran'ny fitsarana ao Etazonia ity farany dia nitsipaka tanteraka ny didim-panjakana navoaka ny Donald Trump kasika ny fanakatonana asistansy hahafahan'ireo olona avy amin'ny firenena fito miditra ao Amerika intsony. Antony nanesorany folo vaovao azy izany fitsipahana izany. Isan'ireo mankasitraka ny fanapa-kevitry Sally Yates manoloana zava-misy any an-toerana senatera avy amin'ny antoko demokraty. Direk manokana ny Sally Yates ainy nametraka tamin'ny toeran'ny fotom-pisainana manara-dalàna mifanandrify amin'ny departementan'ny fitsarana tamin'ny alalan'ny ilazany fa tsy tokony arovana ny baikon'ny Donald Trump. Zava-dehibe kokoa ny tanitan-dalàna sy manana moraly noho ny politika amin'izao fotoana sy noho ny didy avoakan'ny governemanta izay tsy mahalala anjo ny mponina ho aminy. Izay izao ny zava-misy ao anatin'ny fitantanany.
least his administration does. Misesesy ny tsy fanekena ny didim-panjakana mandrara ny fidiran'ny rompontsom-pinerana ao Etazonia saika hitana mpidina an-dalambe ireo tanàna maro. Ny tao amin'ny Columbus ao Ohio kosa dia nikorontana izany satria nirotsaka ny sehatra nandatsaka bomba mandatsa ranomaso ireo mpitandro ny filaminana. Ary dia inany koa ny antsika mamarana ireo vaovao samihafa ato anatin'ny actu hiditra anatin'ny tapany faharoa isika afaka fotoana fohy ary dia ireto no miandrantsika amin'izany. Maro amin'ny malagasy mankafy ny mozika jazz, mpanakanto iray miaina ao anatin'ity mozika ity no isongadina ao anatin'ny zanam-pandarana Ako. Ny fanalavana ny kanina ao anatin'ny baolina kitra io kosa nanontanena ireo sendra ny fandraisam-pitenenany ho ianao androany. Zava-bita tsara indrindra no hafakely amin'nytian'io ity olona manarivo ny ara-nitsingevana tao amina fary iray any Argentina no votoatin'izay. Ankoatr'ireo dia hiaraka anolotra amin'ny rijadaina ny tapany faharoa ihany koa irabentsara ao anatiny izay tapany faharoa izay ny tenako dia mame fotoana ho anao amin'ny manaraka indray raha antsika indray zao ny dokam-barotra hiampitana ao anatin'ny vaovao manaraka. Dia tapany faharoa le JT indray isika manomboka eto maromaro zavatra ho hitantsika eto araka ny efa noresahana teo ary dia Rabeny tsara no miaraka amintsika ao anatin'izay mitondra vaovao maromaro manao ana ianao. Miaraba isika rehetra, salama daholo nareo izy mijery rehetra zany indrindra antsika avy an-tanàna zany a dia zao da toranorobelona resaka ho eo fa matahotran'le mihisina besyte lasa tsoka no denis fa manaraka ozy fa izy koa zany ravo misy antsika mpijery moa zany maty ny jiro moa teo zany fa le izy ndray le rehefa miverina ny jiro da ohatrany avotra be dia lasa no da toranorobera dia hoe eo lavasy zay misy resahana fa masolavitra napetrano ana masolavitra mivadika. Vos connaissances approfondies avec Uprime. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, nina, faillant en Uprime. Il y a un faux nord. Je suis là, je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là, je suis là, je fa ohatra zao le zavatra nitranga zany tamin'ny sabotsy a nanao fetery a tanambo zay lalana mandeha makany anjorobe fa tamin'ny ny sabotsy ireva ino anareo zay niaraka tamin'le fety taminay moa zatsy di kopakopaka anareo zany nisy tafiotra be tamin'le nisy rahona teo tsinanana teo fa grave tena nanidina tamin'le ana zany dia lasa rava mifety zany aloha fa navita fety betsaka ihany ka variana ny resaka dia ny resaka momba an'iny hoe tena nisy tafiotra zany moa ohatra ny tadio izy fa ngeza dia hitanao le sapto be reny le fotsifotsy le misy le tsongotsongo ny sala am'izao reny zay mahavesatra reny a nanidina fiosio tena variana mihitsy ny tena fa divitra lahy rosa fiteny aloha dia tsisy olona naninona aloha tsisy tamin'io ny tena ambanin'le zavatra io fa mbo miresaka n'le tarnin jorobe fa de variana nresaka an'iny de variana nresaka an'iny nasinana bera mihitsy de reo avy eo a dify le fotoana ty zavatra ty de lody a fa nody aho mbola tsy natadidy a eny zay felatsinaraatonga am'izay nlatsinainy teo am'izay vao netrretra misy zavatra sy normal tamin'ny sabotsy ay ma tokony anjarako zany le resy nanao tety tamin'ny sabotsy a fa tsy le fotoambita tsy maleo sobakaka aloha zany fa hoe zay a de ny maso lavitra mivadika atsika ny zany de le resaka ohatrany tsy azo ataony tsy hitodika am'le hoe loza mitranga zany nyamba zany tsy mpiteny izy zany fijeriny rabentsara anatin'ny hoe ny alelo raha ny alelo ny telony izy zany hitanao a amin'iny avy ny jorobe mandeha mankany an-tanàna izy misy le manivaka ao pouvoir mbony ao a la zay leza lava tany naprime le cristal le tsita aloha farana sitrika erizalahy tany kosa aloha izy na erizalahy nanitrika anazy ary mety tsitany ianao fa nandeha jorobe
mandeha any ampitandrefa la Patrizaka amin'ny lalana ray. Mbola tsy nandeha? Mbola tsy nandeha aloha. Ka ohatrany nakany hono fa zany moa zany resaka tamin'ny gazety ny hita aloha. Fa hitanao tsara zaho moa zany mba tena mba faniriko aloha tamin'ilay loza be ndragna ataony zorobe. Hitanareo ihany a fa teo zao ny premier ministre canadiana le nahafatifaty anjareo vehivavy varotra zavakato malagasy tery adotapiraka iny. Izy nanao hoe antsika zo misaona amin'ny firenena manontolo mihitsy satria nisy olona namono zany le olona slam tamin'le le eomoske de mirahina be zareo zany eo ka tsy haiko aloha mba fa misy mieritreritra zany any ngamba ny premier ministre antsika teo zay le premier ministre teo a na ny fanjakantsika ninina fiavian'le fahoriana zany le fahafatesana be fa be ohatran'io zany misy fandraisany amin'ny resaka hoe rena ohatran'le tany canada le izy zany misy karazana ohatran'ny fampiroroana tsy ataontsika mivatana zany satria jerevinare tsara zavatra nitranga tany mahitsy a io le taxi be le spritera le nety le sy tokony hitondra anazy rrbo maty le zazakely be dabe nandeha koa zany le tômôbila nisy andry zareo le tany tsy mitany tadidinao tsara re le kena misy nanafika le izy aveo raha zay mbola nivarina tany mbola maty koa le be dabe ty koa zany tany jorobe tômôbila koa mitondra koa voalohany indrindra aloha ny andraikitra samyraisina satria le zavatra mitranga zany nabala na fatele olona nalasaka anaty rano na fatele olona olona maty mampalahelo ka mba mangataka zay zany mba sina fiatsika kely ohatra zany fanjakany akena fa fanandeha tany izy a ministra efa tany nitsongoloka nijery to mihitsy izy a tokony misy ihany le fihatsika karazana fisaonana nasy ohatra zany misy ndray iteny ndray manko rehefa aveo antsika ndray malakilosy tany zabe edeka rehefa maty nanle ny vokatry ny fanafian-dalotro sisa isaky ny misyra zao ino ilo ka mivaingana be ty a de mba sizina zavatra tsy haiko hoe tsy haina hoe raha mba misy fihatsika miaraka ny olona Antananarivo na mba miaraka amin'ny taorana ray na mba voakany sara ohatrany zany zany zay izy zany mba hitako hoe mandeha amin'ny fo amin'ny fitiavana zany fa le faharoany zany le mamoaka sary le olona maty ndraiky kosa nefa aloha de toeriko akitsy rano mihitsy raha mba azo mbola mba atao le retsy tsy maninona tena faran'izay tapenana angamba nefa mbola faran'izay tapenana re zany mbola io aloha dihevitra be io zany rehefa any am'la hitanao le gazety moa zany raha vandeha soa amidy de asana mividy kokoa ny olona zany ny zavatra tsapa manko zao raha hitanao ohatra misy camion zao manitsaka olona zao etsy a de mitangorana be ny olona raha misy olona zato mitangorona mijery an'ny olona voahitsaka ny camion lohany telo miteny hoe oe mampalelo le olona maty voahitsaka o io manambady mijanaka zao fa nisivy valo misy volona o mijery fiteny frantsay anazy morbide ny olona zany hoe raha fa mahita le zavatra ohatra nreny de atao hoe curiosité zany le mijery zany hoe io le fitiavana ijery zavatra le misy loza ohatra zay ka iny zany mbaazo asa atsipy ny teny anaty dictionnaire retsy a atsipy ny tady any ampivarotra anazy raha mba hoe azo atao zany satria mampalelo le zavatra mitranga ohatra nreny le andraikitra aloha zany de loka raisina kosa aloha satria misy miteny hoe ka tsisy afa-tsy camion azo andehanana am'le amin'ny ohatran'io sy ohatran'io ny mampalelo aloha zany de eo a fiandrakaviny aloha zany efa nampalelo a io zany le camion le chauffeur zany eo le izy manko ley zany de zao hoe ohatra zany le chauffeur zany teo a ialako ny tsy fantako io zany le camion taony jorobe omo efa nisy ny teny hoe zay hiala fa mbola hita tamin'ny gazety ankeo koa fa ohatrany hoe le lapasiny le camion ny dina avelivelany ohatra zany a ka le zavatra mitranga zany le tsy normal manko a efa lasa normalm ekena fa camion ihany ny afaka hitaterin'ny olona milalana tsy afaka ny tongotra ka tsy alohany retsy le fiainana misy ny amboarina mba tsy andehanana am'le zavatra hitrangana loza satria ny loza fa nitranga zany tsika zany rahafa tonga le loza ngeza be taitra tsika iaho de hoe oka zay ohatran'zay okan'zay tsisy anzay intsony de miandry volana vitsivitsy ndray tsika io ndray ny tsingelimbangidina ndray a misy ihany le loza fa rehefa aveo tsika mahita le valiny any le vali le resana teo zany de hoe ka ny any lalana tsy afaka ntsy camion sy ny anyzany fa le olona tanatin'le camion ny retsy be loatra kosany zay aloha ray faharoa manaraka zany na monterina camion na camion de hoe misy moa ny fanadiadiana zany de hitatsika eo moa zany zay zany zay zany aloha ary lasa ohatra ny makany foana nieritreritra any e anjorobe ka le anjorobe mofangalolebe tatoatoko betsaka tsy de mieritreritra an'izay aloha fa misy tsinjinydrava eny e bon any misy fitrandrahana hoe mikorotany e tsy azaradalàny e ohatra sy ny asin'ny tany koa nefa fa enjana be koa de lasa hoe aty am'le dommage collatéral hoe ny fiantsony reny na de tsy mifandrery a fa mampalelo fa lasa voatorona le tanàna e anjorobe e anjorobe
taurina somamanina somamanina e somamanina e anjorobe anjorobe any e didy e ambatondrazaka e misy loza mitranga misy nylasa misy maty fa inona ny atao hoe dénominatera commun zavatra ho ambanin'ny tany eo kitikitihana kotikotonina amin'n tsy mety zay ataontsika an'izay fotsiny masy lavitra mivadika fa aty ny loha hevitra zavatra mbola misy ay le resaka veillage le dokotera nresaka vias teo le resaka vias moa zany izy io moa zany zany tsy mahalala le isy an'le izy ozy fa asany efa tralala angamba le ozy le voan'le izy fa raha fa tsy mitandrina tsara salasy val de bois le ranga le vias anzay zay angamba aloha fa rehefa aveo tsika dia apetrakatsika le fanontaniana hoe antanina reny antanimbarina ny reny anjoro be fanotaninahafaaeofarany le olona fa lasa mamoroporona samy eritreretina azonare zany teny am'zany eto misy olombelona avy amin'ny commune miteny fa retsy a diso sisisy avy eo am'le olona le teneny retsy a ministeran'ny mpanamboatra paty izy manamboatra paty miteny hoe fa retsy tsy mahay mamaky lalàna koa eo nareo antsika gasy zany mifandramatra ao zareo a de le gasy mijery zany de ozy le gasy gasy amy gasy reo zany ozy fa rahafa ary mbola mipikelika ry lavahorina serdidy maso etsy hoe tsisy rarany zany any zay zay mba tsy piteli le retsy a manasa lamba masombahoaka betsika amtiadina ministera sy commune ty ataovy mazava tsara le kilalao a de am'izay le vahoaka gaga fanaizana tsy zany ary aloha mahakamo be mijery any le tanàna misy an'le fefefy isan-karazany ananganana ny zatsyzatsyzatsy aza taitra fotsiny reo fa ndray maraina ampivoan'ny kianja mahamasina mibozaka eo isy trano ipotra eo amin'ny eninarivo izy manomboka anazy amin'ny maraina izy ny autorisation tami'ny dimy ohatrohatra zay le rabeny tsara motily resy fa ny varany an-tanàna aloha de tsisy hevitra ny amin'nyity aloha na de ho tondrantanana ohatra zao efa mbo avy aloha ny orana kono fa mety le voly avotra zany na legioma metimety any fa ny tena vary aloha tapitra ny aminy aloha mety isy any angamba aloha zany fa mifofovolo e de io resantsika rehefa aveo moa zany fa ny lalana irenina 44 aloha zany hoe ny lalana de misy tetezana tsara tarehibe am'izao avy amin'ny européenne fa ny anelanelan'ny tetezana rey zao ny grave a de aveo misy tetezana lava be aloha nandaingo zany eo a lava be izy a de tsy haiko na tsy vitany union européenne le izy rehefa lava be a nefa le ringa amin'ny union européenne iny milomano atsy izy lava be izy milomano atsy eny zay anao fitenena eny ary resaka ny kolontsaina ndray sika ao anatin'ny ako ny ako moa zay ijerena ako ny fampisehoana na seho anankiray a tamin'iny faran'ny herinandro iny ary mankasika manokana ny mozika jazz no resantsika satria maro amin'ny malagasy ihany koa no mankafian'ity mozika iray ity mozika milamina kanefa dia mampivoaka aingam-panahy ny filazan'ireo mpankafi azy izany ampafantarina atao anatin'nyitya ako na fampisehoana iray ity sy ny fanadiadiana iray ity hoentiny irina andriamalala sy doda raha jarinjato a ny jazz izay hoentiny ity mpanakanto ity ny ali tokantrano any indray amin'ity andro any ity mozika kely miavaka no hoentina amintsika tsy inona izany fa ny jazz andeha ary aina avy an-trany ary ny apahiny izay narainay mozika miavaka ary manana ny mpangafi azy manokana ny mozika jazz irany fanahy tena andika anazy amin'ny akapobeny mozika aloha resantsika hoe mozika mozika miainga amina fanahy anankiray hoe misy mpiteny anankiray zany manana fanahy fitendrena sy famoahana fihetsehm-pona filinina anankiray zany de miavaka amin'ny hoe mozika varotra
Afaka vadika ho tra zevoko ny ira rehetra ny angepana an'ilay mpanakanto no mitondra azy ireo. De le famoahan' le olona an'le mozika ataony amin'ny tiavany azy mihoatra zay efa nataon'ny hafa zany, satria ny akor mantsy akor deux akor de fahaizana amilalao an'izay akoro isan-karazan'izay amin'le façon le personne. Zay zany hitako hoe mametraka an'le personnalité maizy an'le olona. Aninu limanukana ni gadina jazz fusion no nosafidiny avy amin'ny faritra Sianaka no nipoirana ary izay ihany koa ny nanaovany ity mozika ity voalohany. Le jazz fusion le izy fa tsy tena hoe jazz be le ohatra n'le jazz fahintsika rena. Jazz fusion, fusion zany mifangaro ohatrany hoe mifangaro amin'ny rythme malagasy. Le rythme malagasy précisé kely avy any Tsianaka an'izy io, avy any Ambatondrazaka zany. De iny zany a nafangaro natao composition na jazz miaraka amin'iny racine iny, de zay manome an'le jazz fusion traditionnel. Azona fafinaretana miavana ihany koa ny milalao ity gadina ity. Tena itiavako an'le jazz fusion zany, eo le resaka émotion eny ambonin'ny scène hafa mihitsy par rapport amin'le hoe mozika tsotra, satria ny jazz fusion manainganainga fanahy, zay angamba ny azoko tenenina anazy. Nambara ihany koa fa olona tena tia mozika no manana fahafahana mankafy ny jazz, ahafahana maneho ny fihetse-po ity gadina ity ho an'ny mpankafy. Voalohany indrindra nahatonga anahy tia alefiliana anatin'le jazz, za zao musicien, za tsy musicien mpiondana jazz tamin'ny voalohany, fa ny fihinamanako tamin'ilay musicien nandrisika anazy zany zalahy hoe mba hiaino ny mozika any aloha, de tamin'ny voalohany zareo nitendry fotsiny a de tsisy hira fa ohatrany hoe nampiakatra ny sentimentko, lasa te hivoatra be a, de nanentana anahy ny nanentana anahy be ny fomba fitendrany zareo. Jazz fusion de misy era somary oriental kely zany, de miaraka amin'ny musique urbaine, de ataontsika hoe anatin'ny fotoana tsara aloha ilay izy zany e, sady misy musique ancestrale ao anatin'ilay izy a. Yeah.
izay indray no azona tolotra tamin'ity androany ity amin'ny herin'ny anio toy izao indray ny fotoanantsika manaraka kanto vaovao no entina aminao ato anatin'ny akoho. Ohatra ny fiambaraka ely am'le izy ny lia le pady a vao ny angelo le izy nitendry a eo am'le endrika fa mihinao fa tena tsy diso mihitsy a raha mijery moa ry zanah zany any eripazosiny radio baroa kopatananao anylaisany fa ao anatin'le tarefa tena zanaka dimilahy le ban teo zany hoe izy niteny loha zany fa mbatondra zaka le rasinany zany a dia ohatrany maniry mihitsy a satria ngamba ny raha mba mahita telery zalahy dia mba faly ihany koa le resanany zay misy tarika atao hoe tarika dimilahy dia mpitendry zalahy tena anisan'ny mahay tao ambatondra zaka misy hoe solomena da dia misy hoe tarika dimilahy dia ohatrany zalahy no ao amin'ny radio baroa ao ambatondra zaka dia mino a zato isan'zato fa zanaky ry zalahy inuli teo satria izy dia voataiza tanatin'ny resaka gitara sy mozika zany hoe son teo mbola tsy zay tena hoe mivoaka tsara amin'le style aleo jany fusion koa e fa hitako hoe mahafinaritra le fahitanan'le zanaky laisany sura ary dia sady nahitantsika ihany koa sombiny tanatin' izay jazz fusion zay fampisehoana tafasarotra le hoe fanahy miditra davisy mola nazavanle izy teo zany hoe le hoe misy fanahy anatin'le izy zany ny atao hoe talenta moa zany raha ny tena marina dia le olona mahita an'le karazana filinina hoentina mangarona le zavatra ao anatina ao zany hoe le talenta zany tsy fantatra ao mety misy ao aminao fa misy zavatra mangarona anazy eo mivoaka dia avoaka dia avy eo anao vao tonga saina tapo ohatrany hoe ohatrany moramora amiko manao an'ity zany ohatraohatran' zay zany le fahatsapana an'le talenta dia avy eo ny olona no miteny hoe misy ao aminao ao misy resaka esprit misy resaka énergie sy amin'le izy sarotra zavaina be sarotra zavaina fa mety mazava ihany hoan' izay naharaka hoy ianao indray ary ianao a zay resantsika baolina kitra fantatsika ve ny fanalavana ny kanina eo amin'izay tontolo ny baolina kitra zay andao jerena ny teny an-dalambe teny inona fanalavana ny kanina na fantatra fotsiny hoe coupe d'afrique zay fa le fanalavana le kanina tsy haiko hoe fantatra fotsiny kanina zany tsy haiko a any zanga baolina kitra iraisan'ny afrika tsay zao ny fahafantarako an'izay inary ny fanalavana le kanina ena ohatra ny tsy haiko indray le fanalavana azy aloha fanalavana ny kanina coupe d'afrique des nations fifaninanana afrikana ho an'ny baolina kitra ia fahafantarana an'izany de coupe d'afrique zany hoe faritra afrikana ihany zany momban'ny baolina kitra tsy haiko mbola tsy nahinao zany a afay champion d'afrique des nations zay ny afantarako azy zany hoe ahoany hoe aty afrika zany izany champion ty afrika coupe des nations d'afrique zany hoe fiadinan'ny tompon-dakan'ny afrika resaka foty compétition international zany ho antsika eto afrika coupe des nations d'afrika mandresaka momban'ny baolina kitra ina fanalavana ny kanina nation coupe d'afrique des nations zay fifaritranana amin'ny afrikanna baolina afrikana mbola tsy de haiko mihitsy fa za miavany a coupe d'afrique des nations coupe aty afrika ny fanalavana ny kanina de hoe coupe d'afrique des nations resaka baolina kitra aty andraisan'ny firenena ny ekipa pirenena afrikanna anjara zany zaho mahita valiny anakiray kanina compétition tsika tsy arina andeha zany zao izy zany zao mety a compétition coupe d'afrique de nonanon kanina moa zany zay zao de tsy mihinankanina mihitsy amina fa betsakany nahita azy teo ka coupe d'afrique des nations misy kinaly teo coupe des nations d'afrique fa mandika kely fotsiny coupe d'afrique ny mandeha voaloha des nations mampakafi de apajeona fa de cameroune de égypte de ghana de oko ihany no tafakatra amin'ny tsitabitiko ny ray de
Isaky ny roa taona no misy io kanina io a ary ty amin'izao fotoana izao moa izy izany no mitranga arak'izay resahany rapentsara zay Burkina Faso. Burkina Faso. Dia amin'ny fahadimy ny volana febroary no tapitra izay kanina izay a amin'izao fotoana izao araka izay a nolazaina teo ary dia nanomboka tamin'ny taona fito amby dimapolo sy sivinjato sy arivo no nisy voalohany kanina izay adina zany izay tompon-dakan'ny Afrika izay mandresy ao anatin'izay lalao izay dia miakatra avy hatrany any amin'ny coupe de confédération fito amby folo sy roa arivo indray a izay atao any a Russie izay no raha fa mandeha mbola dia jerentsika tsara fa misy anankiray ao matory fotsiny ataony any afrikana izy dia misy gasy ao mijery an'ilay bozaka ny ataony mba ratsy koa ny dia bozaka ty izy nefa taty nety ozy nefa nanaovana kanina izy manao nambozakatsika ozy izy rahasatrany dia any izyka izy misolo tenantsika malagasy manao kanina izy rery pe mety izy rery fa tsy maintsy tribuna centrale ny sasa ie aleo iresaka vaovao ny ivelany antsika afa kely mbola mitoy ny resaka baolina fa iresaka tsy baolina indray tsika ity fa karazana lomano anatina toerana anankiray a record no natao ny reto olona ireto sy ny enjehany ireto olo reto a ny olona maro indrindra mitsingevana teo amboniny ity rano ity a tao jerena ny sary fary iray any Buenos Aires ao Argentine natontosan'ity zava-bita tsara indrindra ity amin'ny fanamby dia ny fahamaroan'ireo olona miara-mitsingevana ao anaty rano mandritra ny segondra vitsivitsy tamin'ity indray mitoraka ity ary dia mpilomanona tratra iraika ambe fapolo sy sivinjato sy arivo nandray anjara tamin'izany mifampitantan'izy ireo ary miara-mitsilany eo ambony rano avokoa tao anatin'ny telopolo segondra tsy misy fitaovana natao ampitsingevanana azy ireo tahaka izao ny voaky ny sary alaina avy ety ambony masira dia masira ity farihiny epecoen ity intsivolavitra mihoatra ny ranomiasina ny asirany antony mampitsingevana mora foana ireo olona miditra eo ary dia izao nandrombany argentina ny zava-bita tsara indrindra izao hita ioanina no nahazo izany ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo dimampolo sy enjato kosa ireo mpilomano andray anjara tamin'io fotoana io andao le resy mba ay mitsika tsy afaka manao an'io aloha zany satria mbola tsy ampiny rano mbola tsy ampiny rano record de Madagasikara zao tao zany olona folo sady miletika mivalo ay na eo ambony tany tsika no mitrovo ny toetry ny andro rapitso mety mifandraiky amin'izay maromaro ny faritra izay azorana ho an'ny rampitso a raha ny vinaviana ny toetry ny andro anisan'ny betsaka indrindra amin'izany ny orana ny avaratra sy any ny faritra andrefana iny zany hoe atsiranana sy mahajanga arak'ireo hitantsika amin'ny sary ireo na izany na tsy izany a ny faritra hafa rehetra akoatra ny toliary dia saika isy orana avokoa ny tontolo andro ny rampitso a Antananarivo ohatra dia misy ny orana ny atoandro raha ny vinaviana mety orana malefaka ary vadika oram-baratra izay ny ariva fianarantsoa mitovitovy amin'ny eto Antananarivo ihany koa takzany koa Antsirabe ary dia miandry an'izay orana izay avokoa izany isika hatrany amin'ny ny faritra tsinanana iny ny maripanina miakatra kely ny mangatsika indrindra satria fito ambin'ny folo indray ny mangatsika indrindra rampitso vao maraina be any Antsirabe ny mafana indrindra miakatra kely ihany koa satria enina amin'ny telopolo nimy atoandro a any toliara rampitso a anatin'ny maripana mafana indrindra izay no azo ambara aloha teo amin'ireo vaovao maro isan-karazany misy vaovao ihany koa rahabeny tsara akoatrazay miava reo fotsiny aloha zany a misy cabrio taone moa zany efa hitan'olo lany ma le resaka mbola izy ampimankafia zany ao amin'ny sakay kawatry ao zany ny atao le izy amin'ny zoma ka le izy ny tamin'ny moaly i gotlibna moka fisy zany a dia hoe manomboka amin'ny sivy alina ozy a dia hoe sasana ny lamba sisa tavela zany satria ambindamba tsy sasana tamin'ny sisesika zany amin'ny sivy a amin'ny zoma androany izy namoaka zany a afisy a dia ozy izy hoe 34 janvier ozy a manomboka amin'ny telo amby roapolo alina dia io ndray dia hoe tombo avao filoa vaovao ny lamba sasao manomboka telo amby roapolo alina zany ndraiky amby folo rapitso ndray mbola misy dokam-baritra vaovaoka ndray amin'ny folo sasany ndray tondra lohateny hoe ny aho manana ny seho e hoan'ny manseho zany de atao hoe ny aho manana ny seho
ka betsaka mandalona amin'ny firiny manomboka siona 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 dia fanapahan-kevitra anay mitarika zay tsy anazava pe any fijeriko azy zay zao dia ohatrany hoe fandara-potoana hoe amin'ny sivy misy fa amin'izao koa misy dia amin'izao koa misy ny fidirana dimy rivotra ala foanana amin'ny firina firy ao zay tsy anazava le izy aloha zany le tsara mina mivalona tongy zay fa deny dia ny afatra faharoa retsy a hoe le atao hoe rétroactivité na ny fiverenana fanapahan-kevitra zany a tokony apetraka ihany amina zavatra maro samihafa misy eto amintsika io moa anjaran'ny fanjakana no metraka an'io raha mbola mba azony atao zany fa le miroso mankany amina zavatra tsy mety misy karazana olona zany ary indrindra fa reo olona matanjaka mihinana nyity firenena ty amina pa zany io na vahinona tompontany zany dia tokony misy rétroactivité na hoe fiverenany lalàna manapa-kevitra salany hoe nanototra anao raha fa tsy mety azorona fa tsy de betsaka loatra le izy any de le opinion le vahoaka lasa miteny hoe e any de any e dia zay ny fandehany zany fa dia mametraka ny veloma mandra-peo ny resy fa alina tiany andro a ho anareo zay tsy nahita aminay zany fa tapaka ny jiro a dia tsisy azo tenena ny olana e mahita ihany izy amin'ireo divisionndraindray rapitso indray amin'ny erapitso dia raha mifitso amin'ny fitola sasany indray isika mio natao anatin'ny le gt amin'ny raha ryavatra faratsatsikarehetra ho anareo am'la lalana lay ry am'lay ataon'olo le sapanana gotliba misy ny efarany fa le rinyle masika be momba le lalana ry amidigy io izy ko maraina dia mbola misy mivily eo foana ho anareo mianakavy le mivily eo ataovy zay ataonareo tsy manina lazainareo fa misy fanjakana tokony amboatra sisisy ataovy raha fa mety aminareo le mivily eo amin'io lalana io a eo misy panao misy soratra ho amivily eo hoe tsy mahazo mivily a misy eo hoe zay fantsona natao mpamboatra amin'ny consection tsy mampaninina fa ho anareo avy any avaratra ka mivily avy atrany eo amin'io lalana mikavimaka ty am'la atao hoe rocade io a mampandonareo fa tany mafaty zany le fiainatsika ataovy mbola meko an'le tanana indray nareo fa ataovy veloma daholo e vavelomberitsika ety an'izay afatra izay fa dia veloma mandra-piaona rampitso izany ho antsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany miarabantsika rehetra paris sport indray no mandroso ao tokantranao amin'ity anio ity amin'ity anio ity koa isika dia iresaka kanina satria efa miakatra maripana ambony indray toy ny filazako foana isaka nymandinganadingana ray ntsika dia hiditra amin'ny demi finale ny kanina ntsika andao hojerentsika hoe izy izay baolina izay lalao voalohany amin'ny manasa-dalana dia ny fionany burkina faso a sery zareo pharaon zany hoe ry egypte eto moa zany taorin'ny nitsanandry côte d'ivoira nitsanandry maroc nitsanandry algerie dia mitongilana tanteraka any egypte any amin'izay ny foko a raha fony costa manokana nanao ahoana ataovao ny safidinao a egypte eto ifandona amin'ny burkina faso paris sport ianao no misafidy ny baolina faharoa manasa-dalana na ny demi finale dia ho resahantsika rapitso fandaontsika hijery baolina any angletera indray a dia tsy ny zany fa any amin'ny premier league ny matcha voalohany ho jerentsika dia ny fionan'ny red devils na ny manchester united a hidona amin'ny ul city tamin'ny fionana farany fanaovanydrareo tsy voaela fa vao tamin'ny herinandro a tamin'ny 26 janvier 2017 dia ny ul city a no nyvoaka mpandresy roa noray no isa tamin'izay a nefa tany an-tanin'ny ul city amin'ity kosa any an-tanin'ny red devils manahoana ozy izy ianao mbola mafy anezany red devils zany e andramo lalovy a manchester united paris sport ianao no misafidy lalao faharoa mbola ao amin'ny premier league any dia ny fionany west ham sery zareo citizen na ny manchester city tsy zoviana amintsika tsoa zany manchester city zany a ary raha ao filarana ao amin'ny premier league dia fahadimy zareo raha toka fahafolo kosa ry west ham raha jerena amin'izay zany a dia depara favori ve eto ny manchester city tsy ay a satria any west ham no baolina no atao aty ary amin'ny premier league dia feno surprise foana anjaranao misafidy iza ny aresy a sa hoe mbola afaka lalovinao afaka hoe isy afaty baolina daholo ve izy roa sa ny ray ihany ny afaty baolina sa ivoaka ady sahala homenanao foana ny safidy a dia anjaranao maneo ny safidinao paris sport ianao no misafidy zay ary lazolatolotra ho anareo mpanaraka jumine tamin'ity talata arivo ty a mandra-peona tompoko paris sport ianao no misafidy
Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Telma, sa fit que numéro 1 Malagasy, nanou tchawanao teo. Bijouterie Santia, mi vite vous l'amène, manou tchawanao, mi le JT. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de toile et bien d'autres, vous présente le JT. Jus pomme poire naturaux, poissons de toutes les saisons vous présente